Miarahaba antsika rehetra tonga soa eto amin'ny fandaharana manokana RDJ Mozika ny taona 2022 na 2022 satria miteny foana nareo fa inona ary zany tenin'i Borna amin'ny teny malagasy zany 2022 zany teniny koa zany dia ho atombontsika avy hatrany ny fandaharana tonga soa eto amin'ity andro ity aloha zany alakamisy sahady isika androany fa 26 ny volana Janoary izay fandaharana manokana ka catégorie anankiefatra avy hatrany no resahantsika amin'ity anio ity a. Maromaro izao fa dia efa miomana avy hatrany ianareo a. Nefany a, anisan'ireo hira ihany koa tena hoe nankafizinao, tena tianao ary narahinao a teto amin'ny RDJ. Manomboka anatin'izany ny variété mihetsika masculin a, dia avy eo tsika manaraka ny tropical masculin. Milamina dia avy eo tsika manaraka ny hira fiderana ary mamarana azy ao ny milamina féminin. Ireo izany no catégorie efatra ho arahantsika amin'ity anio ity ka ho atombontsika avy hatrany moa izany ny fandaharana satria mandeha moa ny fotoana, ny hira maromaro no arahantsika dia hiezaka mihitsy isika ho fintintsika mba ahafahantsika mianoka tanteraka ao anatin'ireo hira sady mamerimberina kely an'ireo hira nankafizinao. Ny variété mihetsika masculin no ho arahantsika voalohany amin'ity anio ity. Manomboka azy ao Cecily iarahana amin'ny Ola Dada. Hira hafa ihany koa mba noentin'ity namana ity a, composé iarahana amin'i Bolo. Mihinana composé, composé, composé Mila mihinana ron-dasopy Composé, composé Mila mihinana composé, composé, composé Mila mihinana ron-dasopy Composé Asio lasary. Tsy ampy fila Lemara. Tsy mety hifankahita f'ianao anie dia zaho aty. Tsy ampy fila e, oh oh. Tsy ampy fila e, oh oh. Match retour Aquatag. Aza pody amina fa marary e Aza pody amina fa maty izaho Aza pody amina fa marary tiako Aza pody amina fa maty izaho Aza atao matsiritoro Aza atao matsiritoro Aza atao matsiritoro Aza atao matsiritoro Tsikotsiko, iarahana amin'i Atonich sy Tam Faya. Tsikotsiko zany aloha bebe efa tsy ahoako Tsikitsikinao no ilaiko fa tsy fomba-bahoaka Ny namitraka zakantsika faly hipoka Tsika roa mitazana manidika dia manoaka Tena tiako ianao ny zava-dehibe Ianao izafalova Ianao tia na mandeha ny mandeha Aiko ianao hikolova Tena tiako ianao ny zava-dehibe Ianao izafalova Ianao tia na mandeha ny mandeha Aiko ianao hikolova Ajotsoka Rahavana. Tsy ianao raiky El Tito. Ary ny. mamarana ato anatin'ity catégorie variété mihetsika masculin ity, Ngomanao iarahana amin'ny Skies. Any anao zay malala Miombonanao tsy mety misaveux Tsisy afaka mafy ilay ranomaso amitavy Tsy mba misy tarainana e Fa miady irery eto Banga loatra anao ny fiainana e Lasa embona sento Tsy ampy ilay tananao roa mihina mafy e Tsy ampy ilay vatanao iny hanome hafanana e Tsy ampy ilay molotra tiako hanoroka mamy e Any aminao no misy ilay fitia tsy ho lany e. Izay no mahakasika an'iny variété mihetsika masculin iny a, ny code moa zany VML. Raha mifidy ianao amin'ny alalan'ny sms na amin'ny alalan'ny sms moa izany raha mitsofoka ianao ao anatin'ny tranonkala dia hijerena fotsiny hoe VML na ny variété mihetsika masculin. Ny laharana moa izany tonga dia omeko dieny izao ny laharana mba ahafahantsika foana mifidy sy mba mahatadidy foana ilay laharana. Ny orange ny 0 32 32 00 766 ny 0 34 34 00 766 na ny 0 33 56 00 766 ireo no laharana andefasana ny sms ny code dia avy eo ny mpihi ny hira dia avy eo ny hira izay nankafizinao ao anatin'izany catégorie izany. Hiditra amin'ny catégorie manaraka kosa indray tsika dia ny tropical masculin milamina. Ireto daholo no tafiditra ao anatin'izany sokajy izany, ireto no voasokajy ato anatin'izy ity, misy an'ny ankilanao JS Twins, Rarakivy, Michel Saïd, Anjarako, Tsiry, Ngoma, El Joe, Nanonofy, Arion Joy, Aty sy any, Skies, ary ny mamarana azy ao, Tsy mahafoy, Boy Black. Ka no ratsika voalohany amin'ity anio ity dia ankilanao, JS Twins. Oh alalao, alalao Ny varavaran'ny fonao Raha mety anao, raha mety anao Avy lazay kolokolo anazy Sokafy ny fonao Ny ahy efa lasanao Ny adalako efa nariko sady tiako Eny ankilanao malala mpifaliako Sokafy ny fonao Ny ahy efa lasanao Ny adalako efa nariko sady tiako Eny ankilanao malala mpifaliako Rarakivy iarahantsika amin'ny Miss Saïda. Azo omena tsiny za raha toa mi-rouler R fa tena rarakivy e Za sa miandry anao fona mijerijery lera maraina atoandro hariva e Kanefa tsy ahoako tsy ahoako tsy ahoako Vao maika ro ataoko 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 Tena mitapy aminao izy fa za jerena fotsiny e Tody amboaro ny valizy fa rariva izakana hoe ô. Ary anjarako an, iarahana amin'i Tsiry. Anao no anjarako e, tegna anao, anao no anjarako, anao no anjarako e, tegna anao. Anao no anjarako e. Ngoma El Joe. Bebe aza ela be ranomaso jiaby fa mitetea Marary vatako e lavitra anao ty tsy zakako Mipodiana kwa matsiaro Ngomanao zaho Vady malalako Mila anao zaho Mipodiana kwa matsiaro Ngomanao zaho Vady malalako Mila anao zaho Nanonofy, iarahantsika amin'ny Arion Joy. Ianao lasa nody ny ale Efa nanonofy amale Ianao lasa nody ny ale Nefa za mba niandry Nefa za mba niandry Aty sy any, iarahantsika amin'ny Skies. Indray anao iny e, fa bongo nitomany. Mody mitsiky nefa alahelo any anatiny any. Mizaka an'le zioga mavesatra, lay fonao ve tsy efa hitresaka. Enao olo tsy avelany hiresaka, fa vao miaina d'efa voatefaka. Any enao mitomany, mitomany, mitomany. Nefa ty omeko teny mamy, teny mamy, teny mamy e. Tsy mahafoy a Boy Black. Dia izay no mamarana ity catégorie ity aho ratsika aloha ny hira dia rehefa avy eo tsika miverina. Tsy mahafoy e, tsy mahafoy e, tsy mahafoy e, tsy mahafoy anao ô, tsy mahafoy e, tsy mahafoy e, tsy mahafoy anao ô, tsy mahafoy e. Zay no mamarana ny catégorie TMV na ny tropical masculin milamina dia ny code moa zany TMV no ataonao dia hiditra avy hatrany tsika amin'ny catégorie manaraka satria dia catégorie efatra be izao no resahantsika mba ahafahantsika ihany koa mientanentana sy miomakomana ao anatin'izany dia hanaraka ny catégorie manaraka tsika ny catégorie fiderana no arahantsika ireto daholo indray no voasokajy ato anatin'ity catégorie fiderana ity. Manao ny hira fiderany voalohany ao dia ahitantsika ny Mandroso iarahantsika amin'i Isaac de Paul, Tena Fitiavana, Joseph Daf, Livraison, Rija Rasolondraibe, Fanahy Masina, Lova Tiana, Hafa ny Taloha, Tanora Masina Itaosy, Andao hiaraka aminay, Ariane sy Joseph Daf, Fanahy Masina, Pepe Shine, Any am-paradisa, iarahantsika amin'ny TJC, dia ho ampandrosoiko avy hatrany nareo dia mandroso no hira voalohany iarahana amin'i Isaac de Paul. Roso hatrany ny diantsika, mahereza amin'ny asa vita. Tsy ho foana ny fanantenana e, tsy maintsy ho tody ao an-tany Kanana. Mandroso, mandroso, tsy misy miamotra e. Mandroso, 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 fanompoana tsy azo avela hangatsiaka. Tena fitiavana Joseph Daf. Fa tianao loatra aho e, ka maty ho ahy ianao. Fa tianao mihoatra ny izao rehetra izao, tena fitiavana. Fa tianao loatra aho e. Livraison, Rija Rasolondraibe. Miakatra sy midina indray ho an'ny anjely e. Miakatra sy midina indray ho an'ny anjely e. Miakatra sy midina indray ho an'ny anjely. Manao livraison. Manao livraison. Lazaiko marina aminao, mivoha ny lanitra amin'izao, mivoha re olona e, mivoha amin'ny zanak'olona e. Fanahy Masina iarahantsika amin'ny Lova Tiana. Fa zay mino azy tsy fanahy osa fa fanahy mahery no mitarika Izy ilay fanahy masina Izy no hampatsiahy antsika fa ny teny velona sy miasa Izy ilay fanahy masina Andriamanitra miasa izy eto an-tany Zava-miafina sy fahagagana Zany izy e Zany izy e Hafa ny taloha, iarahana amin'ny Tanora Masin'ny Itaosy. Ndao hiaraka aminay, Ariane sy Joseph Daf. Allô zalahy, miaraka aminay e, allô zalahy. Fanahy Masina, Pepe Shine. Fanahy Masina vakio indray aho. Avy mamenoa ahy. Haleloia. Ilay ny fanatrehanao, Fanahy Masina. Ny mamarina ny hira anatin'ity kategoria fiderana ity dia Any am-paradisa iarahantsika amin'ny TJC. Fifaliana rehefa tody e Ouh, ravoravo fa voavonjy e Aza taraina fijaliana Efa lasa, efa dila e Fiainam-baovao, anilan'ny Ray Fa fiainam-baovao Anilan'ny Ray Izay no mamarana ny kategoria fiderana amin'ity anio ity ny code FID dia miatakely ao misafidy amin'ireo hira izay mahafinaritra anao sy ny latsa-paka tany anatinao tany ka hoy ianao mendrika ahazo an'izany mari-pankasitrahana an'izay hira mendrika ny taona 2022 izay. Izao koa tsika dia hiditra amin'ny catégorie manaraka kosa ny milamina féminin dia ireto daholo indray no ho voasokajy ato anatin'ity milamina féminin ity. Ny catégorie milamina féminin no arahantsika izao dia ho teneniko avy hatrany iza daholo indray ireo voasokajy ao anatin'izay catégorie izay. Hoy ianao, iarahantsika amin'ny Aline Kaloina, ny My Soulmate, iarahantsika amin'ny Ayam, Zanako, Denise, Fitiavan-dreny, Bibiana, Omeko anao, Johanna, ary Ho iraiko, Paty Andreas, Ekeo, Rebecca. Ireo izany no hoarahantsika amin'ity anio ity a, ary dia hoarahantsika avy hatrany amin'ny hira voalohany izany a, Hoy ianao a, hiarahantsika amin'i Aline Kaloina. Fa hoy ianao, omeko anao ny volana, mino aho, mino aho anao. Fa hoy ianao, ianao irery no mamiko, dia mino aho, mino aho anao. Fa hoy ianao, hoy ianao, hoy ianao, hoy ianao. Ny hira manaraka My Soulmate, teny anglisy moa zany My Soulmate, RnB Soul, Soulmate, dia iarahantsika amin'ny I Am. Satria ianao ilay fanahy iray niantrasako hatrizay Tsy mila mitantara akory aho hoe efa fay Satria sitrana ny foko eo akaikinao Eo anilanao Dry sady namako ny olon-tiako my soulmate Tena tia aho fa tsy miterena Fitiavako anao tsy voafetra Ny ambom-poko navelako aina No nampanantena Fa mbola misy ny fitia Ianao tena Zanako a izay hiran'i Denise. Fahatongavanao nagnova fiaignako Na dia ohatran'ny rivotra iainako Zanako fagnomezagna avy amin'ny Ray Zanako efa niriko hatramin'izay Anao fanagnako sarobidy loatra aminay An-tratrako anao k'aza magnahy. Fitiavan-dreny a, izay iarahana amin'ny Bibiana. Marihako tsara izay fa Bibiana ilay izy a, fa tsy Bibiana. Bibiana. Namalivaly anao za taloha regny Zao izy tsapako za manegny Hoe karaha zany ny fitiavan-dreny Ny zanany tsy ambelany reny ireny Tanatin'ny mangidy anao niaritry. Mitraka foagna anao na miny sarotry Ke tsy haiko ny tsy hisaotra Misaotra, misaotra anao zaho mama Anao nanoro lalagna omboagna Tsisy karaha anao ko ambony tany ty e Mama anao Zagnahary faroe. Omeko anao a Johanne. Omeko anao zay rehetra momba ahy Omenao ahy zay rehetra momba anao Fa ny fontsika roa mikambana Mariky ilay fitiavana. Hoy i Raiko, iarahana amin'i Patty Andreas. Ilay poezia izay nasiako feo, Anambarako fa izaho tsy ho leo. Ireko reny izao tontolo izao. Ny anaranao voatomako anatiko ao. Ireo kintana tselatra ho anao. Ilazako ilay akanjonao. Ny mamarina kosa ato amin'ity kategoria milamina féminin ity dia ekeo Hiran'i Rebecca. Nomeny fitiavana ianao, nisy nahory anao. Fikira tena tena fitiavana. Fitiavina love, fijaliana love. Miaritra ny herifiry vao mandova ny hafanana. Karaha olana mandalo zany aza atao an-drava. Fitiavina love. Fijaliana love Miaritra ny herifiry vao mandova ny hafanana Karaha olana mandalo zany aza atao an-drava. Zay no ho ela zay ihany koa no haingana zay ny catégorie milamina féminin a ny code a MLV rehefa manao ilay code ianao mandefa sms izany a na ihany koa ianao a mandefa ao anatin'ny tranonkala zany fidina anatin'ny tranonkala dia arahanao hatrany ary hira ireo. Ny laharana moa izany dia averiko aty amin'ny farany aty mba ahafahantsika mahatadidy an'izy rehetra rehetra. Ny laharana orange rehefa mandefa sms izany dia ny orange 0 32 32 00 766, ny 0 34 34 00 766 na ny 0 33 56 00 766. Ireo no laharana andefasanao ny sms rehefa mifidy amin'ny alalan'ny sms ianao na ihany koa ianao izany Mifidy amin'ny lalan'ny tranonkala dia mitsofoka amin'ny www.rdj.mg. Zay mihitsy ilay izy dia miditra ao dia manaraka ny toromarika rehetra dia afaka mifidy an'ireo hira izay hoy ianao hoe tokony mba hahazo an'ity mari-pankasitrahana ho an'ireo hira mendrika ny taona 2022 izay. Ny fotoanantsika indray izany dia rahampitso zoma ka miomana avy hatrany tsika rehetra ao anatin'izay fandaharana izay, fandaharana manokana isaky ny amin'ny iray ora no arahinao izany. Eto amin'ny pejy RDJ Mozika, eto amin'ny pejy RDJ 86.6 FM ary ihany koa ao amin'ny radio RDJ, eto amin'ny radio RDJ 86.6 FM. Mivantana foana moa ny fandaharana dia miezaka koa izay manana ireo fanontaniana rehetrarehetra, ny vaovao rehetra dia ambara tsikelikely fa aza mikoropaka ianareo. Dia tsara ny manamarika fa averina hatrany fa ny mifidy ao anatin'ny MP ao anatin'ny pejin'ny RDJ Mozika dia tsy manan-kery fa ny sms sy ny tranonkala ihany. Mirary soa antsika rehetra dia rahampitso indray ny fotoanantsika fandaharana manokana RDJ Mozika.